Niditra teo amin'ny andro efatra ny fifaninanana ho an'ny taona 2028 eo amin'ny taranja basketball Las Vavy. Nifasivymbefolo ka hatramin'ny fasivymbyroapolo ny volana oktobra taona 2028 ity, izay totsana eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Etsimamasina izany. Raha nivokatra tao anatin'ny fifaninana tao anatin'ity andro efatra ity, SBC vakinakaratra dia niondrika teo anatrehan'ny AS Fanalamanga tamin'ny 7-20 ny 2-20. MBC antsinanana kosa dia resiny zareo BCB avany boeny tamin'ny isa 2-50 no 5-50. Nivoaka mazava teo anatrehan'ny TZBC Betsibook ny Askuta antsinanana tamin'ny isa 2-20 no 3-50. Ary mazava kosa ny fandresen'ny Kospena Analamanga tamin'ny ekipan'ny ZMBC Analamanga teo amin'ny sokajy lehilahy. Zava-dehibe ity fananana ho an'ny basketball NAA ity. Raha ny filaharana ankapobeny vonjimay aloha eo amin'ny top 8, mitarika eo amin'ny larana voalohany ny Askuta antsinanana. Manana isa 8 izy ireo tao anatin'ny andro efatra, ary fandresena efatra ihany koa. Kospena Analamanga mitana ny larana faharoa, navita lalao efatra ary fandresena 3 ary faharesena iray, manana isa 7. Toraka izany ihany koa ZMBC Analamanga, navita lalao efatra fandresena 3 ary faharesena iray. TZBC amin'ny Betsiboka kosa navita lalao efatra fandresena 2 ary faharesena 2. SBC Vakinakaratra navita lalao efatra ihany koa fandresena 1 ary faharesena 3. BCB Boeny navita izay lalao efatra izay fandresena 1 ary faharesena 3. MBC Antsinanana lalao efatra no vitany ary fandresena 1 ary faharesena 3. Fanalamanga kosa dia navita lalao efatra fandresena 1 ary faharesena 3, isa 5. Amin'ity andro ny alatsinainy ity miato ny fifaninanana, ary itoy indray izany manomboka rapito satria dia ho lava dia lava ny fifaninanana ao anatin'ny NAA taona 2028 ho an'ny sokajy basketball Las Vavy. Raha nivokatra kosa teo amin'ny basket 3-3, mitana larana voalohany tim maiosa faharoa, manana isa 5, nandresy indimy ihany koa. Mitana larana faharoa kosa fandrasa voalohany, manana isa 5 ary fandresena 4. Tsy laitra fahaenina, fandresena 4 fandrasa faharoa no manaraka azy ao. The Song of God no mipetraka teo amin'ny larana fahadimy. ASMZ fahafolo teo amin'ny larana fahaenina. Ambodivoara ny fahafito. Elita 1 teo amin'ny fahavalo. Tim Marakapony teo amin'ny larana fahasivy, ary ny CBS kosa ny teo amin'ny larana faharoa tao anatiny izay baskety 3-3 izay totosana tetsy ivelany lapan'ny fanatanjahantena tetsy Mahamasina. Zava-dehibe ny fametrahana ny fahaiza-manao toy izao. Mitondra fanampanazavana ny maître de salle club Ankokajo ambanidisy Andoalo, Saisay Billy Andrias Tatso. Izao dia efa miomana sady indray ny ankizy ka de junior senior hiatrika ny championnat ligue Analamanga. Maromaro moa nahazo médaille d'or tamin'ny lahady farany teo tamin'ny championnat section Antanaville. De ireo ankizy ireo zany no miatrika championnat ligue. Efa ela nanomana après Jeux de Sille dia efa nieritreritra ny championnat national indray. Za moa zany efa titre, dia za tsy manao section Sillique tsony fa tonga dia any amin'ny championnat de Madagascara zany fotoana any Thomasina. Mazava ny ezaka eo amin'ny fifaninanana rehetra izay ataon'izy ireo ho amin'ny ankehitriny hiatrika ligue indray izy ireo. Ny faefatra ny volana novambra ho avy izao, aoriany kosa indray ny fifaninanana ho an'ny fidinana tompon-dakan'i Madagasikara ny 5-20 ny volana novambra ka hatramin'ny 3 ny volana desambra, izay atao any Thomasina amin'ny ity taona ity izay eo amin'ny taranja karate do. Fanomezana tolotry ny fitiavana ny anarana kategori 4-57. Efa ampiantrenement tsara zay an, sady mpampianatra koa efa mampianatra tsara, de efa fina fosa efa hiatrika ri mba champion du monde sy mba ho lasa maître anarina ampita ny fahaizana sy senatonarina toko. Akotoar souplesse Jackson de 4+47 kg. Tsy maintsy mikotrana mafana izany fa mitety hoe ho mafimafy ny izy, dia atao tsara mikotrana.
loatra aloha miaro tena dia mba ho champion ho champion du monde ohatra. Atotosany faran'ny herinandro lasa teo ny fifaninanana ho an'ny section Tanaville eo amin'ny taranja karate. Nisongadina ny kluban'ny karate Kokajo ambanidisy Andoalo. Toy izao ny vokatra azon'izy ireo teo ny fandrombahana ny medaly volamena. Tiavina teo amin'ny kadea latsaky ny 750 kilao. Kanto teo amin'ny kadea ihany koa mihoatra ny 750 kilao. Prince kadea mihoatra ny 750 kilao. Nateo junior mihoatra ny 150 kilao. Teo ny medaly volafotsy kosa indray. Ioan kadea mihoatra ny 750 kilao. Fity kadette mihoatra ny 750 kilao. Teo amin'ny kata 15 junior latsaky ny 350 kilao. Teo amin'ny senior vehivavy kosa indray nahitana ny Andy, Andy, Irene, Asmina ary Prince. Cocaína, Cocaju, cocaína, Cocaju, usa, usa, usa. Nandritra ny roa andro ny fifaninanana ho an'ny kapilin'ny tourmente andehan'ny 70 izay totosa tetsy amin'ny dojoaneska ny faran'ny herinandro ho teo. Ny roa andro be izao no karakarain'ny kluban'ny JJB Atilazy ity. Mahery ny 50 ireo mpandray anjara tao anatiny izany. Mitondra fanampanazavana makasika ity hetsika anisan'ny goavana ity sensei Toby Rantz. Compétition qui izany hoe avec kimono de ny rapitso sans kimono. Misy kategoria eo amin'ny manodidina ny 30 eo isaky ny journée zany. Zany hoe anio zany 30 de rapitso 30. Ny ankizy somary betsabetsaka kokoa izy tamin'ity ao anatin'izay hoe 50 eo zany ny tena mpandray anjara ny confirmé de ny 50 amireo no ankizy 100 zany olon-dehibe. De ho an'ny rapitso no anatanterahana ny remizina médaille sy trophée ho an'ny gi sy no gi. Ny tena anisan'ny mampiavaka an'izy io zany zao aloha le fiomanana ho andry zareo mpikatroka izay andeha hiatrika ny fifaninanana maneran-tany championnat du monde zany any Abudabi amin'ny début novembre zay anankiray ho an'ny Atila indray de resaka organisation zany présidente sinitra tao anatin'ny organisation fa misy comité d'organisation mihitsy ny andraikitra manontolo ny fikarakarana compétition de za zany mba mijery fety tsy mijery eny e sady ataonay hoe ohatrany hoe fety moa satria spectacle mihitsy an'le izy fa sady mijery no mandinika ihany koa hoe inona ny zavatra afaka hatsaraina amin'ny manaraka. Eto Madagasikara, eto Antananarivo aloha ny ankamaroan'ny club rehetra de misy ihany koa any Antsirabe any Tomasina de any Tuléar. Ny Antsirabe no tsy nahatonga solotena tamin'ity andihany ity fa Tuléar sy Tomasina zany misy eory zareo. Efa mipetraka ihany koa amin'izao fotoana izao ireo mandrafitra ny ekipam-pirenena malagasy misa 40 menadahy izy ireo ary mazava ny tanjona ao anatin'izy ity efa nandrombaka medaly maro isan-karazantsika teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Antenena sinoana fa amin'ny ity fiadina ny tompon-daka eran-tany ity hitondra medaly mody eto Madagasikara isika fa ny lokony kosa no mbola tsy fantatra. Atotosa tetsy amin'ny kianjan'ny tafon'ny Mahamasina ny komba anisan'ny goavany karakarain'ny kluban'ny Cobra. 4 misa 40 no tao anatiny izany. Betsaka mpandray anjara tamin'ireo klubanisy teto Analamanga sy ny tany amin'ny faritra manodidina ihany koa tao anatiny ity indray mitoraka ity. Ny tontolo andron'ny omaliny no nampisen'izy ireo ny fahaiza-manao tao anatin'ny klasy ABC. Zava-dehibe araka izany ny fijerena ifoty ny tanyketsany ayady kickboxina. Mitondra fanampanazavana ny mpikarakara maître Aiteny. Joan de etika
fananan club misy ny Moramanga misy ny Atsirabe dia ny eto Antananarivo rehetra section rehetra eto Antananarivo natsina mba fahana mba mifanakalotra akeo amin'ny rehetra rehetra fahana miatrika amin'ny dingana manaraka ambonimbony kokoa ny hetsika manaraka amin'ny karakarana zany dia mbola miankina amin'ny hoe fankalazana amin'ny deuxième anniversaire indray apren'zay quarante combats toute catégorie toute classe Maro de maro ary fenany koa ny tetiandro ho an'ny katokady kickboxing amin'izao fotoana izao satria dia isy ny faefatra ny volana novambra sy ny faraky ambin'ny folo ny volana novambra ihany koa andrasan'ny rehetra ny fifaninanana eo ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara mba hifantenana ihany koa ny ekipam-pirenena malagasy fa tsy ireo efa nandrafitra ny ekipam-pirenena tamin'ny lalaovan'ny nosy akory no andrafitra izay ekipam-pirenena malagasy izay fa tokony misy fijerena eny anivon'ny tanyketsa amin'izao fotoana izao zay mametraka ny fahaizamanao ny kloba tsiraray eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. No totsaina ny farany herinandro teo teny amin'ny Lamako Padel Center Ambohibe ny fifaninanana padel ho an'ny sokajy lehilahy lalaovin'olondroa izay mikarakarain'ny MPP Tour ary nampitondray ny anarana MPP T100 ny sabotsy teo niditra tamin'ny fifanitsanana ary nahatratra 20 ny isan'ny ekipa nandray anjara ny alahady kosa ny nanaovana ny famaranana ary nantenaina sy Frank no nifandona tamin'ny Irianja sy Matisy. Ireto farany no nivoaka mpandresy tamin'izany rehefa nandavan'ny Frank sy nantenaina tamin'ny setaroano ohatra enina no roa enina no telo zay moa zany leo amin'ny MPP Tour dia mpikarakara tournoana padel eraky ny club misy eto Madagasikara ny tournoantsika androany zany dia aloha MPP T100 ho an'ny natokana ho an'ny lehilahy ny tanjo ilay fifaninanana androany moa dia ampitombo foana anisan'ny mpilalao dia indrindra koa mampiakatra ny fahaiza manao any mpilalao rehetrarehetra izy ity moa zany dia isaky ny club rehetra ny atao raha ohatra ka misy club any amin'ny faritra dia tonga any koa ny MPP Tour mikarakara padel efa fifaninanana nasionaly foana moa zany ny atao satria mbola eto Antananarivo misy dia mandray anjara daoly ireo kloba rehetrarehetra ireo natsapa ny mpikarakara fa niakatra n'ilay tamin'ny mpilalao ity taranjy ity eto Madagasikara ary tsy ho ela ny fifaninanana manaraka ary efa azo lazaina ho fifaninanana nasionaly izy ity satria dia ny kloba rehetra manerana ny nosy no nandray anjara. Miakatra foana moa zany ny padel na dia atao hoe taranja zandrina ry eto Madagasikara vo telo taona efa taona dia isaky ny fifaninanana karakarainay izay efa elina ity dia hita hoe miakatra tokoa ny fahaiza manao an'ny mpilalao tsirairay anakidimy zao ny klubana padel eto dia mihoatra ny telonjato ihany ny olona efa milalao anazy eto dia atsoatsy mbola miampy kluba anakiroa io dia mihiny zay fa ihoatra be ny telonjato anisan'ny mpilalao azy ny fifaninanana manaraka dia ho an'ny lahy sy vavy miaraka amin'ny fahadimin'ny volana novambra ny toerana moa dia holazaina eny ihany dia izay indray zany notoy ihan'ny programma fa dia aorianan'izay koa mbola misy tournoi anakiroa hafa zany hoe telo zany mandrapatonga ny volana desambra efa miamaro hatrany ihany koa ny mpanohana ity taranjy ity eto Madagasikara ary isan'izany ny zoma market place inona fa iroborobo ny padel eto amintsika atsoatsy ary efa miamivelatra sy mihamaro ny mpisehatra amin'izao fotoana izao.